Raha ny tena marina, fanombohany ity ity indray mandeha ity. Be dia be ny école professionnelle mifampiraharaha aminay fa ny fiarahana tamin'ny Condorcet efa nihoatra ny 5 taona. Dia ny fomba fiasan'ny Condorcet, ny rigueur-ny, nety be taminay mihitsy satria tsy hoe mampianatra fotsiny ihany fa mila mitaiza mihitsy koa. Dia ny fiarahana miasa aminay izany hoe mi-pousser ny olona ho professionnel kokoa fa tsy hoe mahay zavatra fotsiny dia ampy izay. Avy eto izay dia mbola andeha ho any amin'ny IST. Dia ny IST indray izany ny faharoa mahazo androany. Dia amin'ny manaraka ho lazainay eo eo ihany nareo hoe aiza indray. Izaho manokana efa teo amin'ny 15 taona teo no niaina tao anatin'ny resaka génie industriel. Dia rehefa mandray stagiaire na miara-miasa amin'ny olona hafa dia mahatsapa hoe misy misy banga be mihitsy ny fahaizanareo amin'ny fikirakirana ny équipement rehetra. Dia tonga ny fanapahan-kevitra hoe tsara aterina any amin'ny laboratoire dia mbola mianatra ry zareo efa mifankazatra sahady amin'ny fitaovana vaovao fa tsy hoe mahay fotsiny teo ambony taratasy dia rehefa tonga any amin'ny toeram-piasana dia dia tsapa izay fahabangana be izay. Misy disjoncteur be dia be, disjoncteur na puissance kely hatramin'ny puissance lehibe, mety manomboka 10 ampères ka hatramin'ny 250 ampères, miheno fa mety ho tonga hatramin'ny 630 ampères akory ary. Misy relais, misy contacteur, misy automate, misy misy zavatra be dia be. Izay angamba, ny ankoatran'izay tena teknika be loatra dia mandeha lasa mety ho very nareo.